katroko ny amin'ny valora riva manaritra ny arabandray tokolasy toboko vavy araka ny fotoana ny fanomezana tafaraka etondraitsika manasanao anaraka ny fampalala mivoatra amin'ny farany mafapana ny toedrara politika eny amin'ny kianjany faleovatena eny amin'ny andro ndrampitso ao anatin'ny lahetsika karakarainy ireo mikasa ny hidina an-dalambe hoentina amintsika ny akombovao etsen-daniny any koa ny fanoikevitra izay hoentin'ny mpitandro ny filaminana akoatran'izay ny sehatra ny fampianarana ambony mahakasika ireny fampianarana ny mpanampin'ny mpitsabo na ny paramedicaux ireny izay nazahoana akombovao ihany koa no mahakasika ny fanadina nazahoana ny diplôma ho amin'izany ny sehatra sosialy samihafa tsy adininy mitatotra izany amintsika amin'izao takariva izao manoloana ny fiparitahan'ny aretina fièvre afteuse mahazo ny biby mivaky kitro ao amin'ny nosy Maurice dia hiatra ireo fepetra izay entin'ny fanjakana isorohana tsy hidiran'izany aretina izany eto amintsika misy moa ny fepetra izay nankatoavin'ny filan-kevitry ny minisitra na dia mbola voalaza fa mbola tsy mianaka eto Madagasikara ty aretina ity fa ao amin'ny nosy Ravafy ao Larignon ao resaka hoe fièvre afteuse efa ny fampiresahana mandritry ny herinandro zay amafisina fa mbola tsy eto tonga eto amintsika akory io aretina manahirana be io amin'ny lafin'ny fiompiana amin'ireo biby ataontsika misy kitro zay zany ilazana azy ny omby osy kosoa soavaly sy maro samihafa nakafepetra nefa isika maro samihafa fandresahana maly reny ny fepetra mivezivezen'ny entana mivezivezen'ny olona sy ny fanafarana andro sakafom-biby ny biby velona na ny sosisy maro samihafa ho hitantsika eny amin'ny seranana zany mpiara-manidina sy ny serana tsambo reny ny eken'ny conseil des ministres omaly zany reo fepetra horaisitsika ireo dia fepetra vonjimaika ataontsika iarovana satria mbola tsy ny firenentsika dia firenena voamarina eran'izao tontolo zao fa tsy mitahirana itsimoka aretina io eto Madagasikara donc ho an'ny mpamboly ho an'ny mpiompy sy ny mpamboly ny eny ambanivohitra zany dia amafisina fa mbola tsy eto amintsika fitandremana ny ataontsika fa mbola tsy manana biby marary amin'io zany tsika fa mitandrina zany fanjakana ary zay ny sorana rehetrarehetra satria niara-nivory teo koa zany reo mpandraraha maro samihafa amin'izany sehatra zany dia nahatsapa ny abean'ilay izy aloha misoroka zay mitsabo an'io satria le fitsaboana mbola sahiran'izao tontolo zao fa tsy isika irery amin'ireo firenena ka zay nanaovana antsoavan'ilay izy zany misy fepetra tsy maintsy raisina eny amin'ny fahatongavantsika eny amin'ireny aéroport eny amin'ireny port reny ilazana ihany koa zany reo mpiopy mba hitandrina amin'ny olona sendra vahiny ka makiny aminy eny aloha maka an'ilay fepetra zay efa fantatra zareo ara-teknika mba ahafahany miaro